Tavaverina eto amin'ireo JT tsika ao anatin'ny tapany faharoa ary mizotra araka ny tokony ho izy aloha ny fandaharam-potoana amin'ity takariva ity. Arak'izany dia ny zanam-pandaharana ho ianao no arahintsika. Faltona Androanina averina satroboninahitra ny mpanjaka Ranavalona tamin'ny 4 desambra taona 2020 ary dia tsy mifanalavitra amin'izay hatry ny fanontaniana napetraka tao anatiny hoy ianao andao Ranavetrany. Faltona Androanina naverin'ny satroboninahitra Ranavalona raha araka ny eritreritra ao mety nataondreo mpangalatra inona ilay izy? Tsy haiko, mety hoe bizinena donc e. Izay feno fiverako anazy. Mety hoe satroan'ilay izy ko ataony inona raha moa ny satrotra Ranavalona na mety hoe atao any amin'ny musée na ohatrohatr'izany. Zavatra tsy dia fantapantatra aloha, misy mistery ilay zavatra dia izay fotsiny ambany. Tsy fantatra hoe ataon'ny olona inona moa satrotra Ranavalona. Raha ohatra ny tena ohatra zao zao dia tsy dia ilainay loatra ny satrotra Ranavalona fa raha mba volaniny dia mety tianay. Eto. Tsy azo, tsy haiko mihitsy ny ambara amin'izany. Famantarako azy tamin'ireny ny mamaivainy teo zara teto amin'ny firenena dia mety hanasokatahina mpitondra ilay izy ohatra ohatr' izay ny fahalalako azy manokana zany. Hoe hanasokatahina mpitondra anankiray a dia afaka manao zavatra hoe mametraka tantara eo amin'ny firenena. Hatramin'izao nefa ilay izy tsy hita mipotra nakaiza nakaiza dia ohatra izay ny fahalalako azy. Dia tsy fantatro mahitsy a. Ilay izy raha ny fahalalako azy zao tsy ohatrany hoe any ampita hita tamin'ny Paris sa ta izy io. Ka zany tsy fantatra mihitsy hoe nataon'ilay mpangalatra inona ilay izy. Fa mety hialatra avolentany zany matoa tonga any izy nefa tsy hita hoe ahoana amin'izao. Mety hoe nisy ny lany azy, mety hoe profit amin'ny manokana. Zay aloha izao ny fahalalako azy. Fa raha hoe gasy zany ohatrany hoe tsy dia haiko hoe akaninona hoe ahoana fa raha hoe mety hoe étranger mila azy dia lasany. Any alatsimo olona tsy dia naharaka fomba zay loatra re. Raha ny hevitro manokana aloha dia ohatrany hoe nalagnin'leroany amidy mihitsy ilay izy e. Satria ilay izy volamena raha ny fahafantarako azy. Izay ny hevitro manokana. Raha sary biby eo amin'ny histoire nationale zany. Za sura mety any varomaizina any an-dafy any mety ahitana anazy. Raha ohatra hotedavina. Ka tsy maintsy hoe namidiniko nataony inona moa. Ie, ka tsy maintsy hoe izay manaovana ny alapotra inge mba mitombontsoa manokana fa tsy mijery ny rehetra izy e. Ie, raha ny eritreritra izany ilay olona nangalatra hoe mba mijery ny reto ny arem-pirenena tsy tokony nakaniana izy fa mpangalatra tsy te halala fa tsy ny tombontsoany. Voalantsika izao ara ny valiteny mety azo manakaiky ny mitombona indrindra izay nomeny ny mpampianatra mpikaroka tantara. Mila jerena tsara angamba aloha ny dikan'ilay teny a hoe satroka dia voninahitra. Izany hoe ny satroka mazava ho azy a dia tsy nandehandeha ho azy tamin'ny endrika fitafy ho an'ny malagasy taloha ny hoe nahatonga ny tandrefana efa tao anatiny mitovy amin'ny lamba sy ny tehana. Izany hoe rehefa ohatrany hoe ny olon-dehibe zany rehefa hoe rehefa lehibe a dia manao satroka dia mitafy lamba dia tena. Izay a jero tsara fa na ny teny ary malagasy daholo satroka lamba tena tsy ohatrany hoe palitao na hoe pataloha. Dia izay zany anankiray voninahitra rehefa tamin'ny taonjato fahasivy ambin'ny folo dia nanomboka nasiana karazana ohatrany hoe ambaratonga tao amin'ny rafitra fitondrana tamin'ny fanjakana teto Madagasikara dia grady moa zany raha amin'ny teny frantsay ny azy voninahitra dia misy hoe ray voninahitra roa izany hoe honneur ilay izy niandikanitra reo amin'ny teny frantsay dia io zany a ohatrany hoe nanomezandralanja toerana ara-politika anankiray izany hoe ny voninahitra. Izany hoe tsisy matetika matsy afangaron'ny olona eo amin'ny hoe fiandrianana tsisy idiran'ny fiandrianana mihitsy raha satria nisy mpanjakavavy ny fandipy teto Madagasikara dia mba hanehon'ny Grand Bretagne an'izay a hoe nekena fa ho mpanjakan'ny Madagasikara manomboka tamin'ny 1810 ny mpanjaka teto Madagasikara dia nomena endrika sahala amin'ny mpanjaka tany Grand Bretagne dia misy endrika maromaro misy zavatra be dehibe natolotry ny fanjakana britanika zany
dia isan'izany iny satroka iny dia tsika malagasy any nanome anazana azy hoe satroboninahitra izay mikasika n'iny a ary valy teny nomeny ny mpampianatra-pikaroka mikasika izay mety hoe na nampiasaina tamin'ny inona ny satroboninahitry ny mpanjaka Ranavalona andao anaraka ny asolidary seza vita amin'ny vola aorosio no entina aminao anatin'ity afakely ity a vola iray tapitrisa dolara no mandrafitra io seza tokana io ary tanjona amin'ny tanjona ao anatin'izany a ny isariana izay mpitsidika tonga ao anatina fampiratiana iray tany antoerana izay isany nisongadina sy nasariky olona maro tamin'ny fampiratiana tao Moscou renivohitr'i Rosia ny faran'ny herinandro teo ity seza vita amin'ny vola ity iray tapitrisa dolara ny fitambaran'ireo vola rehetra mandrafitra ny seza azo atao tsara ny mipetraka eo ambonin'ny volabe antapitrisany izay no ny angian'ny aingam-panahy tamin'ny famoronana azy mpiangaly zavakanto rosiana romoralahy no nanana ankevitra namorona ity seza afakely ity ny laharana ny nipetraka sy nakasary teto amin'ity toerana ity tamin'ny fotoana ny nampiratiana azy io tena tanjona tamin'ny namorona ity seza ity dia nisarika ny sain'olona amin'ny tompo bebe kokoa ny ezaky ny tsirairay hitady vola raha nambaran'ireo namorona azy efa fantadaza hatramin'ny taona 2018 io rangaha tompony famoronana io maro ny asa tanany efa nadony efa nankasitraka azy ny filoham-pirenena rosiana zay mikasika an'ireny zanafandarana ireny fa manam-baovao ihany koa sika avy any amin'ny egio shop izy ireo izay manomana atolotra manokana ihany koa amin'izao katoky ny fety izao misy noho izany ny entana amidy amin'ny sarany 2000 ariary 5000 ariary ary iray alina voankasika izay fiena amidy izay avokoa ny kojakoja monga sy ny kpop tsy adiny ihany koa nefa ireo entana vaovao izay maro karazana sy azo hisafidianana tsara tsy mbola nisy takty manomana fienam-bidigoavana amin'ireo entana amidy ny egio shop solda manokana no manana ho an'ny mpanjifa amin'izao ankatoky ny fetin'ny noely izao misy ato ny karazana entana tota 10 000 ariary na ray alina ariary a na 50 000 francs misy ihany koa ny entana tota 5 000 ariary na 25 000 francs na 5 000 ariary dia misy ihany koa ny tota 2 000 ariary na 2 000 ariary na 10 000 francs tsy anavahana fa voankasika izay fihenam-bidy miavaka izay avokoa na ny kojakoja monga na ny kojakoja kpop isan'izany ohatra ny porte-clé ny smiley ny pins ny écouteur sy ny maro afa ho avy ihany koa ny egio show atsy ho atsy amin'ny 20 desambra ho avy izao io dia ny entana rehetra dia hoentina iny avokoa fa hoe tsara raha dian'izao dia efa manjifa an'ireo izay mety ilainareo sy tianareo satria efa kaiko a izay noely izay a dia mafinaritra be raha dia nizao nareo a dia efa mijeje sady efa mividy sady a ny kado mety ho tianareo a amin'ny noely tsy adinoana ihany koa fa voaray volana izay no nahatongavan'ireo entana vaovao ary betsaka no azo hisafidianana amin'izany na amin'ny karazany na amin'ny endriny na amin'ny lokony ireo entana vaovao moa dia misy a ny katana izay tena hoe tia ny ankizy mpakafy ny kolontsaina izay tsika ny kolontsaina japonais moa indrindraindrindra no manga ao ihany koa ny sakado mbola misy azo hisafidianana tsara ny suite ihany koa izay tena hoe autantika izay atao amin'ny egio shop irery ihany no manana karazana suite tena hoe anao rery ray na roa ihany ianareo no mety manana n'io suite io eran'ny madagasikara misy ny kasika ny ao ihany koa ny t-shirt ny kasikata maro isan-karazany fa dia miandry anareo izahay aza misalasala ary fa tongava misokatra ny alatsinaina hatramin'ny asabotsy manomboka amin'ny 8 maraina hatramin'ny 5 hariva ny egio shop ato amin'ny enceinte ny canal 7 ankorondrano eny ary manana fotoantsika andao ijery ny meteo
Finalement, tout le monde, on est tout le monde à la camisa fadim, ni volana décembre, nous, ou télévatique, ni farta, avarge nocia, nous, ou télétique, ami Luanzaia, ou la route à courana, nous, vinavnaina, anianturana, anankia, ni vatantilpul degré, ni mercura, amnizan, sirati, amnilani, andrefana, ni farti, Facebook, poisei, si melakia, isaïa, itana, fian, bien sarana, soumasandra, ou en cour, ni urana, ni finavnaina, ou ni Sofia, ari fanoisarana somasoandro ho an'ny boeny andidina ny 70 degré kosa ny maropana andrasana any antoerana. Raha tia amin'ilany atsinanana no siana maso indray dia hitantsika taratra amin'izao ny fanoisarana somasoandro mety ho raina orana vitsy amin'ny akapobeny sy fiantraikany izany aty ampovoatany ho an'ny alaotra mangoro fa ny maropana no andrasana hananika hatrany amin'ny 70 degré mihitsy raha ho an'ny analanjorofo. Raha ty amin'ny voatany amin'izay ary no jerevana ny faritry Bongolava izay balika tanteraka ny faritry Analamanga sy Itasy izay hitana fanoisarana somasoandro ary ny faritry Vakinakaratra izay isy rotsakorana manify. Ny maripana amin'izany dia andididina ny 30 degré eo hatrany Bongolava any mafana amin'ny akapobeany eto ampovoatany. Raha any amin'ny ilany atsimo saingy tany hatrany a izany hoe Amboromany Mahatsiatra Ambony Orombe dia rotsakorana no vinavinaina any antoerana. Tahaka izay ihany koa ny aty amin'ny vadivafitovinany a mandrombona hatrany atsimo atsinanany iny. Raiky amin'ny 30 degré eo ny maripana vinavina ho amin'iny tapany atsimo atsinanany iny a tahataka izay mafana miakatra ihany koa maripana ho an'iny faritry Betsileo iny. Aty amin'ny faritry Menabe ny any amin'ny Anosy Androy atsimo andrefana dia ahitana rotsakorana indray ihany koa mety arakotrika izany hatrany Menabe ambony ny maripana mandidina ny miambony 30 degré ihany koa izany maripana izany amin'ny ankapobeny. Amin'ny 5 ora mahery 4 minitra no iposaka masoandro ary ilentika amin'ny 5 ora mahery 6:30. Dia izay ihany koa no mamarana ny logité amin'ny titakarivity misaotra anao izahay niaraka taminy hatra farany maome fotoananao raha mpitso ao anatin'ny logité vaovao indray mitohy fandaharana eto amin'ny Dreamine côté veloma mandrapitafary veloma tompoko. Malagasy nanolotra ho anao teo. Bijouterie Santia mividy volamena. Vonin'andray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. La galerie Fema ouvre ses portes en plein centre-ville d'Analakil. Tout est réuni dans ce centre commercial moderne. Venez vite nous visiter. Galerie Fema, Ali, qualité et prix. Techno, logité. Avec le programme de fidélité Bricodis, économisez avec des remises et offres exceptionnelles à chaque achat, valable dans tous les magasins Bricodis. Bricodis nanul janoteu. Utsara siena kalalani numerakam savun manta orchar. Orchar, liberté et fraîcheur. Nanul janoteu, ni logité. Yaourt Idi, le yaourt préféré des malgaches. Attention! Très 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 bon. Yaourt ici. Anou Janoteu, ni le JT. Sam Assurance vous écoute. Sam Assurance, member of Sanlam. Assurance Sam vous a présenté le JT.